besoin d'infos, un CIV Radio. Ampifaliana jantoky lasy tokovavy no iarana amintsika rehetra amin'ny alalan'ity onjapeo ity ny fotoanan'ny fampalalam-bavao arosanao avy hatrany ary ireo lohatenim-bavao misongadina. Raikitra ny torabato tamin'ireo polisy teny Akarobato omaly no nitsifanikin'ireo mponina ny fandrodanana ny tranony. Mitady anao ambolehitra ny fandravana ny cité abattoir. Etsy Andotapenaka kosa ny ministeram-panjakana misana ny fotodrafitrasan'ny filoham-pirenena sy ny fanazariana ny tany hoy ireo tompon'ny trano fa manohina ny hetsika atao rampitso kosa ny rodibeny malagasy ho an'ny fanorenana ifotiny. Alakamisy 18 ny volana aogositra taona 2023 miaraba tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao mpanajana anaraka ny fampalalam-bavao hatramin'ny farany. Noe Lirandrena tenena no miaraka amintsika sy amin'ny lafiny teknika. Ravaka Ersitoana kosa no miaraka aminao eto amin'ny fanolorana. Ny lafim-bavao ara-sosialy avy hatrany no anokafantsika ny vaovao amin'ity maraina ity. Raikitra ny fifandonana teo amin'ny polisy sy ireo fokon'olona teny amin'ny kommune Akarobato omaly. Raikitra ny torabato nataon'ireo mponina ho fanoherana ireo polisy. Polisy iray niaraka tamin'ireo vatany no naratra tamin'izany. Resaka adtany no nampifandrisotra ny rotota ilay milaza ho tompon'ny tany mantsy no tonga andrava ireo trano ary nitondra ireto polisy ireto. Marina fa iray fiarabe izy ireo no tonga teny an-toerana. Tsiranaiky izany anefa ireo olona mipetraka ao amin'ny trano tokony horavana ka teo no raikitra ny fifandonana. Niditra an-tsehatra ihany koa ireo mponina sasany teo an-tanàna. Toy izao ny fanazavan'ireo fokon'olona teny an-toerana momba izay. Fandonana teo aloha satria marary ny fonay dia misy zany tsy hoe fianakaviana nkasitanana nandratra polisy ray fa noho ny antony zavana izy a marary ny fony le olona hoe na ny mpiraimonina ara zany mba nahitana hoe mpandovy zay nefany a dia marary ny fony hoe raha mpandova tety kosa ny atoatra an'izao dia mba ohatr'izay izy hoe raikitra ny torabato moa zany na force teo ny fa tsy dia misy hoe zavatra nitranga hoe nandratra be loatra aloha tsy dia misy zany fa rehefa tonga moa zany nalama ny hoe malibia ny teneniko ny fianakaviana dia nitsahatra le miantso irariny fa atreto zany zay tsisy atao fa dia mandefitra hoe miandro fandefesana fa rehetra zany zay mandrefitra manandrana zany zay dia zay moa ny teny hoe rehefa tokony analana ihany izy a dia tokony mba alainy koa le raha zany andrefatra any satria io ny fahasandrazanay ngamba tokony mazavatra. Trano misy savaly eo no tsy maintsy horavana amin'ity toerana ity. Raha ny fanazavan'ireo tompon'ny trano anefa dia lova avy amin'ny ray aman-dreny tao aloha ireo trano ireo ary ananana taratasy ara-dalàna. Tamin'ny zoma lasa teo no tonga ny taratasy fampilazana ny fandravana ny trano. Toy izao ny fanazavan'ireo mpandova ny trano. Andrava trano, andrava tanàna izay nahatongavan'ilay polisy ilay hoisy eto aminay. Ny anton'ilay izy izany a dia nahazo taratasy avy ao amin'ny tribunal zareo a manome alalana fandravana n'ity tanàna ity. Nefany a taratasy hosoka ny antony olo fa zahay a lovanay amin'ny razam-benay dia efa teto foana izay hatramin'izay fa noho ny maha olona majinika anay izany a dia tsy mahafantatra zay mba lalako ombany zahay dia nararotiny zareo tamin'ny fahaizan'ny taratasy. Manana taratasy izay a resaka lova sy resaka fandovandova resaka akta de notarité avy any amin'ny ray aman-dreninay sy ny anina nisy litige ty tanyity a dia manana taratasy mikasika an'izany izay fa ela satria ny tena efa ny ray aman-dreninay be mihitsy ny razam-benay mihitsy no efa teto. Zay zany dia taranaka mpandova atreto nefa izay dia lazaina nyvarotra tany ary ty tany ity a tamin'ny 2003 dia efa be dia be ny olona nigadra tamin'ity tanàna ity atao hoe nanytaratasy nataondra zareo moa misy kommune eto Akarobato dia nefa nytaratasy nataony tsy teto amin'ny kommune Akarobato fa tany Merasolany tany Solany rehefa tany natao dia nigadra izany ny Merasolany moa nisy olona maromaro koa nigadra tamin'izany dia tatio ariana indray izay nanana grosy mazava be fa miasa ny volana zareo ka rehefa miasa moa ny vola zany dia ria mamena ambany mihitsy nohony hoe maly tety efa ny zandarima tonga saingy voatohatra ilay zandarima dia androany indray zany a reo polisy be dia be reo amina kamion tonga eto ka tsy voatohatra intsony lekoa ilay polisy ankehitriny a dia manaiky zany zay hoe resy zay resy aloha izay hatreto a fa dia andrefako zareo ankehitriny fa ny tany dia anay izay dia taranaka mpandovy lasany zareo zany ny tany ankehitriny dia mala izy zay hatreto aloha fa tsy afa-manoatra zay tsisy izay koa tsisy olona lehibe hoe mba hiaro mba tsiny
tinky say, Taduan Putian Savon Sotir and Susania, the Fatan Bifav, the Tiva Putia, from Putian to a Tetumal, Vetum Putia, for 2 hours and the Vatum Sedi Lau Malia, the Vutuatalis, the Anmalia, to the Sandagman, Savu, for 2 hours Sandagma, Fasanga, Nihala Mina Sala Savumal, the Andrea, Tungalu Savun Tunga, Asasiko Nifatan Bifulo, the Vutuatali Fatan Bifulo, the Ratsia Motems Camio, Pienrayu, Falcoma Tinky Truvin to Rana Camio, Raflas and Savusa, Sietara Tano, Rium Tano, Faltafun, once a city, Tagon 2013, Ratsia Motu, Fientan Sisni, Fiva Tam Sanet, in Kian Savun, Tundano Savutsalamutua, Sierzan Tur, the Tam San, Tam 2012, Ivanafatisana Ula Marmar, Pipianem, Matamzan, Nentuanem, Matamzan, Piedibim, Sulatizan, Matamzan, 2012, the Sanaik Muzanizia, Favanianui, Otamana La Fulumbava, Manala Naru, the Tatir Kalimana. It's a kill and chimilaza eletuponitan fatsuman sit jammy fandavanani chan with you, such it didn't vocatanim nifitaranizan, arifanandalo tribunali yanku, and jimatura kutorsu Joseph, tuponitan shinumanaza fatuzo. What is an elephant and the trip? Nal Nadisini Nanumka Tam Katravintishnuf, Ari Resre Ulro, Taratas Tosia, Mazavar, Vomal, Zentan and Procure General, Fanatke on Lon, Sas, Leulla, Contramket, Semisel, La Kutlin, Samisella, La Seneva Sultan and Leuleta, Fanatke Fasifas, Merka Tambra, Nenabavne, Arntinian and Procure General, of a D direct, and if on a Vokane, Kachi Sabatazu, Fina in Sun, Fisarana Reta, Zayfan and Dereta Reta, Sangatra to Avaketon, Sin Forces, and Alain. Nazana pangalani order viamu nafana na naka force tena order hani anatatira kafia ruva na sana tatira na iso panalani ndiyo tulito mtituera ntizo antaratasi aratalan amtitantia se titre armis ni titpisara na rita rita afana manatatira kanso itfata funbula antu matunga nzario manonzo zawa droga ntis taratasus kisani afaka makane procure general na ruar makareferansa ni amu ya sati afana nova na signification de commandement ya na nova nuisie na numkatam suma ke na manotru la publique of soja c'est que zavatra provokena izany ny moyen efa manao izany manatanteraka an'izao fa tsy fantatra efa baiko ny lalana lalana ny zavatra mamatsaka eto an-tany firenena misy tatana misy tonga ka tsy fantatra io tsy feza ny lalana ve izy ary efa mivoaka izany taratasy izany efa teo anoloan'ny fitsarana mihitsiny fa tsy nitonotononona fotsiny ny afaralambaraka izany ary izany mbola tsy nitory azy a atreto aloha ka tsy maintsy esory izy aty izany didipisarana expulsion e démolition e dévidé le lieu didipisarana i ara-dalàna izay efa hitany anona rehetrarehetra izany zavatra. Izany teny akarobato famitady anao amblehitra amin'ny fandravana ireo site abatoara etsy andotam-penaka ny minisim-panjakana misana ny fotrafitrasa ny filoham-pirenena sy ny fanazariana an-tany ho ny tompon'ny trano efa nisy ny fampiakarana ny raharaha eo anivon'ny filakevim-panjakana kanefa misy hatran'ireo vatany tonga eny an-toerana mikasa ny anatanteraka ny fandravana tao anatin'ny 60 taona nefa no efa nipetraka teo ireo olona ireo ary teknisianina eo anivon'ny ministeran'ny fiompiana nandritra izany fotoana izany dia notapahina 500 ny karamany ho sandany nipetrahany teo amin'ny toerana io toy izao ny fanazavan'ny tompon'ny trano teo amin'ny fandraisam-peon'ny Azatiana Randrimisaina. Tinay etona ny mampafantatra atsika ny fivoarany toedrara izany hoe ny fandrodanana ny trano aty amin'ny cité abattoir digy ety Andohatapenaka na dia eo aza signification ny fampafantarana ny ministère en présidence misahana ny projet présidentiel sy ny aménagement territoire et équipement ny dépôt ny requête aux fins de sursis et aux fins d'annulation en la arrêté 16-617-16 en date 4 août 2016 zay manome didi ni fanalana technicien n'élevage zay mpetraka eto amin'ny cité tia dia mbola gaga izay fa mbola mikiry biby ihany ny ministère miaraka maniraka andreo miaraka amin'ireo vadtany sy polisy milaza fa mbola anohy ny fandrodanana tanàna misy anay tia sy onena naity ka tamin'ny omaly ary mbola nitoy izany androany maraina dia amin'ny enona maraina tonga ny huissier miaraka amin'ny polisy miaraka amin'ny tompon'andraikitra ao amin'ny mepaty mbola andeha anatanteraka an'izany ka tonga teo ny mpiaro anay nanazava tamin'ireo olona voalazako ireo ny fisiny ilay signification zay natao tany amin'ny mepaty mahakasika n'ilay dépôt an'la requête teo zay mandidy ny fanatsaharana ny fanatanterahana zany arrêté zany.
Tsy manana zohana tanteraka hafandravana trano na fanalana olona amin'ny trano ny vatany raha toa ka tsy misy ny fahazaon-dalana amin'ny fitsarana. Ny arete ministeriel dia tsy hafana manateraka izany hoy ny filohan'ny vatany eto Madagasikara ny maître Andria tsy Maravelo Erignien. Raha itsika toy izao ny fanazavany momba izay. Ny misy justice zany any vatany dia rehefa manatanteraka anireny ataontsika hoe fanalana olona tany na trano na ny fandravana tany sy trano zany dia tsy maintsy manana didim-pitsarana aloha zany eo ampelatanany. Iny didim-pitsarana iny zany no tanterahan'ny vatany na ny misy justice. Manoloana ny zavatra misy eto amintsika nefa amin'izao fotoana izao ary efa fomba fanao ihany koa nefa hatramin'izay dia na misy aza ny pitsarana mivoaka ka hoe tanterahana ny fanalana olona amin'ny tany na trano dia mbola ataonay vatany ihany koa manantona ny lehibe anay, zany hoe ny parquet ny any amin'ny parquet général na ny procureur général zany dia maka instruction any amin'ny procureur général zany izahay vatitany izay vao manatanteraka fanalana olona na fandravana trano amin'ny fanatanterahana didim-pitsarana. Raha ohatra kosa ka hoe arrêté ministériel nefa dia tsy anjaranay vatitany mihitsy ny manao ny exécution an'ireny arrêté ministériel ireny fa ireny dia hafa ny fanatanterahana an'ireny. Fa ny andraikitra kosa amin'izay fotoana izay dia mampafantatra fotsiny no azo atao na ny manao ny ataontsika hoe signification an'ireny arrêté ministériel ireny dia mijanona atreo zany ny asan'ny vatitany. Fa mariko tsara ary amafisiko fa ny fanalana olona amin'ny trano sy ny fandravana trano ho tanterahan'ny vatitany dia tsy maintsy miainga sy miala foana amin'ny didim-pitsarana avoakan'ny fitsarana mahefa. Fatrampitso 5 aogositra no hanatanterahina ilay fidinana an-dalambe etsy amin'ny 15/13 mai izay ho tanterahany antsoan'ny fanavotam-pirenena. Milaza ny anampy ity antoko ity hidireny amin'ny 15/18 izay rampitso ny RMTF na ny rody be malagasy ho fanorenana ifotony. Tsy maneky ny fomba fiasan'ny fitondrana kehitriny izy ireo raha ny fanazavany tamin'ny mpanao gazety Omaly. Mitondra ny fanazavana ny mpitarika ny Eskarandina Razoarson fandraisam-peony Njakandrena Vonsoa. Tamin'izay fivoriana Omaly izay dia izao na izy niza mietsika aminay de toananay. Rapidy zao manao etsika ny fanavo dinika ho an'ny fanavotam-pirenena ny mpanao zama de toananay io ary ampinay. Amin'ny zoma de mietsika ny AFP idiny an-dalambe eny amin'ny arabeny fahaleovantena toananay ko io ary dikandreo toananay de aposianay ireo mpantoko sy mpikamanao aminy hanatika sy hanotrona zany etsika rehetrarehetra zany satria mandeha amin'le fotikevitra ombonanay mpanohatra zany hoe manala an'izao fitondrana zao ary manangana rafitra vaovao. Rehefa mandeha amin'izay lalana zay dia toananay ny etsika rehetrarehetra ataondreo vondrona politika samihafa ka tsy miankina amin'ny autorisation na tsy amin'ny autorisation hoe efa ny fahefana dia ampelatanany vahoaka. Efa ny vahoaka ny makan'io fahefana io miezaka makan'io fahefana io tsy misy idirany lalàna intsony izany. Etsy bahoaka io tsangatahana autorisation amin'izy ka zahay mieritreritra amin'ilay rafitra vaovao fandrehan'ny fotony atsangana dia zao tsy iankina mivolona avy any ivelany zahay fa ny eza sy ny arena ato anaty no iankinanay anondrenana ny firenena. Zareo mpitondra amin'izao fotoana izao sy teo aloha ny mbola miankina amin'izany mpahio de fois FMI sy banky mondialy zay mahatsapa fa manana reny isika ary manana heza vahoaka any hahafahana mivelatra sy mandroso mampandroso tsaratsara kokoa. Aondrana amin'ny tsara-dalàna ireo harem-pirenena ka tsy azo akena izany ho hiatran'ny fanazavany iarahantsika toy izao. Ny RMTF na ny RDB ny malagasy tanindrazana ho amin'ny fandrenan'ny fotony izay mamondona antoko politika sy fikamanana politika maherin'ny 40 eo amin'ny 50 eo zay vao mijoro telo herinandro zay miantony amin'ireny mpanao gazety dia noho ny toetra raham-pirenena mandeha aingana. Mandeha aingana satria mandeha aingana ny fanaovana tantely fadrakotra ny harem-pirenena. Jerenareo zay nizavatra tany Singapour zeny tsy mietsika amin'ny fanjakana nefa mivola 800 milliards no very zany 800 milliards zany entina tety mbola mpanjakana heritaona kely latsaka dia ary ny fanjakana fotsiny tsy mietsika izy. De zao tsika ny afierana somamanina sy volamena io ny sinoa efa ela no nitrandraka volamena teto Madagasy ary isan'andro isan'andro dia misy volamena mivoaka eto Madagasikara. Tena marina mihitsy le tantely hafadrakotra ary vatra tanindrazana mpitondra ka tokony hatsahatra haingany izay ny vahoaka me mahatra hatrany hatrany tsy misy fandriam-pahalemana tokony hatsahatra
izay toejavatra izay. Izay no mahatonga anay miteny hoe tsy maintsy esorina izao fitondrana izao. Ary izay tsy hevitry ny RMT Fraise fa hevitry ny vondrona samihafa. Vomaly izay namondrona vondrona maro samihafa fanometanana amin'izao toetra raha amin'izao fotoana izao. Dao ny CPPO, dao ny AFP, dao ny vondrom-panohitra. Misy vondrona samihafa maro miaraka ny vondrona sinamehezy. Ny fanarahana dia tsotra, tsy maintsy rafitra vaovao amin'ny fanondrina ny fotony no atsangana. Izany hoe tsy manala fotsiny ny mpitondra amin'izao fotoana izao fa manangana koa fitondrana izay isiny ny maro anisany no mitondra ny fitondrana fa tsy vitsy anisa amin'izao fotoana izao. Ny mpitarika ny rodibeny Malagasy tandrazana ho an'ny fanorenana ifotiny izay narahantsika toy izay fa miantso izay rehetra mitovy hevitra aminy kosa ny antokotamami izany hoe izay manaiky fa ny lalam-panorenana mihitsy no tokony asiana fanovana. Amin'ny fa 7 aogositra izao no anatanterahana ny fionana ao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena eny Mahamasina Antsahivina fa ity antoko ity izay niantso ny AFP na ny antsoan'ny fanavoadam-pirenena ampisaratra ny fihidinana an-dalambe izay ho tanterahana rahampitso eny amin'ny kianjan'ny 13 Mei. Andriamatoa Samihary Florio, filoha nasionalin'ny antokotamami no manazava. Iny moa izany araka ny tenena hoe nialanena ny tamami a teo amin'izay hoe fampanatonana ny FFP. AFP a misy ny fampiresahana hitambaolana. Tsy nyraisy ny AFP moa ny tamami a tao anatin'izay hoe antso tarobi a raha tamin'ny voalohany nahazo a dia rehefa nandeha amin'izay ny hoe confirmation amina fionana dia tsy nyraisina na dia efa mesazy nialanenina tsy nyraisina. Dia nametraka moa izany ny tamami hoe tokotra miandakana izany ny AFP amina fampidinana an-dalambe amina hetsika anankiray heverina fa fandrimam-pahefana. Dia hoy izany evan'ny tamami hoe ny fialanenina dia tsy vitan'ny androany sy amaray ka manao antsoavy ny pirenena rehetra ny tamami, manao antsoavy ny malagasy vakivolo hoan'izay mitovy fomba fijery. Ao anatin'izay fanaovana antsoavy izay a dia hiaraka atsika ary iona ao amin'ny 7 ao amin'ny palais de sport ampitovy tantolokanga amin'izay mieritreritra fa lalam-panorenana marina ny fototrony izao a olana misy tamin'ny tany sy fanjakana ka anao fitakiana na revendication nationale amin'ny fanaovana fifidianana lalam-panorenana vaovao na le refondation amin'izany lalam-panorenana izany. Izay izany a ny tanjona. Fa nara-maso ny fampiarana ny tondrozohitra amin'ny lafiny rehetra no antony hahatongavan'Andriamatoa Joakim Chissano eto amintsika. Nambarany fa misy ireo efa hita taratra saingy ny tsy totosa kosa ny amomba ny fampiavanam-pirenena na dia milaza ho samivonina ny amin'izany aza ireo tompona andraikitra isa tokony efa nantonina. Io no nambarany raha nyona tamin'ny filoha teo aloha Andriamatoa Marc Ravalomanana Omaly Tolakandro teny Afaravohitra. Andriamatoa Joakim Chissano solotena manokany Sadek no mitondra ny fanazavana amin'ny fiteny frantsay fandraisam-peony Anto Andrianaly. La situation du pays soit politique que économique et sur la mise en œuvre de la feuille de route de la SADEC où on est et nous sommes satisfaits que bon, la plupart de la feuille de route était déjà réalisée mais il y a encore des problèmes d'ordre peut-être technique qu'il faut continuer à adresser. Et comme vous le savez, hier nous étions avec le Parlement et le Parlement aussi nous avait assuré qu'il y a une continuité pour la mise en œuvre de ce qui manque de la feuille de route. Et le président Ravalomanana nous a présenté des points, des aspects particuliers qui peuvent être liés à la création d'une bonne entente et une bonne réconciliation avec les autorités pour que tous puissent œuvrer pour le bien-être du peuple malgache. J'ai trouvé qu'il y a beaucoup de similarités de ce qu'on a entendu à ce qui concerne les intentions. Nous allons
répondre positivement à l'appel de tous pour que nous puissions appuyer les efforts que le peuple malgache et leurs dirigeants sont en train de faire pour aboutir à une véritable réconciliation et une bonne préparation pour les prochaines élections. Tsy misy efa tsy ny fionana nandatabatra boribory ihany sy no hafana mitondra vahaolana sy fampandrosoana ho an'ny firenena na sy ny floto aloha ary resaka ihany koa ny momba ny tany misy ny makro etsy ankorondrano ny floto aloha marika Ravalomanana no mitondra ny fanazavana. Dia tena mitovy mihitsy ny fijerinay amin'izy dia koa ilay resahany hoe tsy maintsy mandehana ny tena réconciliation hoe tena afantarana an'izy satria tamin'ny sy mifampitsara velatsivo iavy any foana matetika. Nefa tsisy manatanteraka an'izy arak'izay tokony izy. Efa ao anatin'ny telo taona zao dia na izy ary ny teny ao anatin'ny roa taona stapana izy fa tsy telo taona dia fitelotsika ny niova premistra dia mahatsiary izy hoe ehe tena mila fanovana tanteraka mila miresaka mila mifanatina fa tsy andeha ty raharaha ty ryzao fandeha fa dia zay ihany lahatra resahany a mahafantatra tsara azy tsara hoe izy zany tonga aty zao a anao follow up na anao suivi a sy nyjazay mifampiarana ny feuille de route naseoka azy daholo ny sary tere akorondrano hoe ty misy lalàna milaza amin'ny accord politika fa ny zavatra voalaza ny accord politika afaka mampiantona didipitsarana nefa ministera anakiray a ao anatin'ny ministera anakiray ministra roa samy hafa dia nyfanipoaka an'izy izy tena marina ny anao izy fa dojerenay zany ary manina ho a izy ny andro fotoana elabe zay vao nylaza hoe a milana reo fa vavatsangana ny trano zany tsy izy milaza jerevana ary tena anao vita aloha anay io taloha jereo ary ny article 16 dia zay zany ny zavatra tsy maintsy jerevana miaraka tsy fametsinona kritika fotsiny tsika fa tena lazaina ny zava-marina sy misy profo président ozy tena milaza mihitsy président fa tena misokatra izy fa vonony resaka aminao hiantso any président zany dia fanatiny zay dia miresaka dijerena aminazy dia nazavainy teo fa hoe tena manoana tanteraka ny zavatra takeny mpanao gazety zay fa rehefa tsy miasa mpanao gazety a fa tsy avely hiasa izy a dia tsy zavatra andeha fa manomboka ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo dia hisy ny fanadinana iraisan'ireo mpianatra azo ny mari-pahaizana lisansy amin'ny sapam-pianarana paramediko ho fampitoviana lenta ny rehetra raha nanambara ny ministry ny fampianarana ambony ireo sekoly ambony na azo ny fahazahoan-dalana ara-dalàna avy amin'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika ihany noho izany no afaka mandefa mpianatra anao izay fanadinana izay maromantso amin'izao ireo sekoly ambony no tsy ara-dalàna akory ka mamitaka ireo mpianatra sy ny ray aman-dreny mitondra ny fanazavana ramatora soazananera mari monika ministry ny fampianarana ambony fandraisam-peo ny azatiana randremisaina tonga anay zany a raha resaka paramèdre no jerena dia nahatonga anay a atao ministère nanao an'le texte vaovao zay mbola tsy nisy fa izahay nanao azy a zay naroso teo amin'ny conseil de gouvernement lay texte hoe ny licence en science de la santé zany hoe reo paramèdre indrindraindrindra dia tsy maintsy atao fanadinam-panjakana sahala amin'ny hoe bac mitovy daholo rary hisa zay fanadinam-panjakana zay manomboka amin'ny 2017 retoeram-pampianarana nazo habilitation ihany ny mpianatra avy eo no manao an'izay a fanadina an'izay ary a mana tsy misy hoe candidat libre ohatra ny baka tsisy candidat libre fa dia samy zany a dia mba ho fampitoviana arak'la teniko hoe équité a le anareo fampitoviana zany a ny mpianatra sy ny toeram-pampianarana satria rehefa mivoaka maso licence reo mpianatra reo mivoaka zany sazy fa misy ny toeram-pitsaboana na privé na publika andrainy zareo dia mba mitovy sady alanan'le hoe olona sanatria olona tsy mahay na tsindro na manindro na raha tsy hoaina sanatria ne zany aina no lalaovina amin'io ka ny reo le hoe paramèdre na ny école de médecine te hisokatra dia misy koa le atao hoe CRFM commission de référence zany a ho an'ny médecine hitanareo amin'izany fa zany eo amin'ny CRFM commission ny référence zany dia tena le professeur efa ambony manam-pahaizana momba ny science de momban'ny médecine zany no manao an'izay dia dinihinao aloha ny dossier vita ny eo amin'ny CRFM zay veo mandeha ty amin'ny habilitation lafim-baovao ara-toekarena kosa dia milaza ny andray fepetra ny ministera tompona andraikitra manoloana ireo olona mampiasa ny puce telefonina mbola tsy voasoratra anarana na tsy mbola enregistre izany noho ny fisian'ireo mandefa sms milaza amin'ny olona fa nahazo loka kanefa dia sandoka ny fisian'izany isan'ny hotafiditra ao anatin'ny andraisana fepetra ilay orinasa mpifandraisana na ny opérateur araka ny nambarany ministra andriamatoa nepatraiky rakotomamonjy toy izao ny resaka nataony momba izay fandraisam-peo ny obin'andrianina barjona
Fatratsika fa tsy azo atao intsony ny mampiasa piso tsisy anarana. Fa nefa izay ao anatiny lalana ihany izany. Mety misy mahazo satria rehefa hividy aingakaingana mividy azy. Dia mety mampiasa izy anatiny herinandro maximum dia tapaka ho azy iny. Raha ohatra ka tsy tonga ilay olona mametraka ny fotokopian'ny karapanondrony sy ny identitéany. Tonga dia tapaka iny. Fa zahay dia mbola manamafy. Fa raha misy opérateur mbola manao an'izany dia responsable miaraka amin'izay mampiasa an'izany izy raha sanatry ka mbola misy tokoa izany. Ary manentana antsika rehetra izany mba hifanometanana foana hidirantsika ao anatin'ny tany tan-dalàna. Nampahafantarina omaly ny fampiasan'ny orinasa Orange Madagascar ny Facebook Flex mo fomba iray anamaivanana ny Facebook ary tsy misy fandaniana fanampiny akory. Raha itsika ny toy ny fanazavana. Ny fanometanana amin'ny secteur privé ary androany moa izany dia ny Orange Madagascar sy ny Facebook no miara miasa mba hanomezana maimaim-poana ny accès amin'ny Facebook zany ho an'ny mpanjifa rehetra izay manana telefona Orange. Zareo moa izany no mifampiraharaha fa ny satria efa fantatrantsika fa tena efa ho anatin'ny liberalisation totale ny secteur télécommunication. Fa ny ministera zany eo jery ary mampirisika sy manao arbitra koa indraindray mba hiatefa tanteraka any amin'ny sarama be mbahoaka ny firoborobo ny teknôlôjia vaovao. Ny androany moa izany dia lancement ilay Facebook Flex fa efa mieritreritra sahady ry zareo ary tsy hoela ny anaovany an'ilay free basics. Ary mahasamihafa amin'ity dia isy zany ao anatin'ny Facebook application izay amin'ny teny malagasy tanteraka satria averiko ihany mba hiatefa tanteraka amin'ny saramba be mbahoaka izany firoboroboan'ny teknôlôjia vaovao izany. Famakalaza ny 80 taona ny sampanalovitao sy ny sampanamena eto Madagasikara any Toamasina no anatanterahina ny lasim-pankalazana amin'ny 20 aogositra izao ary tsy farana raha tsy amin'ny 17 aogositra. Manodidina ny 5000 iray alo no tonga any an-toerana amin'ny fotoana io. Mitondra ny fanazavana ny tompona andraikitry ny serasera eo anivon'ny tily eto Madagasikara Ramatoa Malala Randria Tiarivelo. Tileto Madagasikara manomana hetsika nasionaly any Toamasina no atao isatona ny Tileto Madagasikara dia manatanteraka hetsika lehibe izay fampionana ny filotily manerana nosy. Fa ny amin'ny tindray mitoraka tia dia miavaka kely satria misy fankalazana lasy fankalazana fa 80 taona lovitao sy mpiandalana sampanamena dia atao any Toamasina izy io. Ny hetsika rehetra dia hototosana any Toamasina ny 20 aogositra ka hatramin'ny 17 aogositra. Ao anatin'izany ahitana lasy ho an'ny sampanamena mavo sy mena ary ahitana foaran-tetikasa ho an'ny mena fify ary ahitana fampivondronana ny filoham-paritany manerana ny nosy ary indrindra ny tena zava-dehibe dia fampionana sy fionambeny filohan'ny tily manerana ny Madagasikara. Raha vinavina ny totalin'isa izay ho tonga eto any Toamasina dia manana karazany sy atotan'isa maromaro izahay fa andeha ho tenenina hoe ho sahabo eo amin'ny 5000 sy iray alina mahery. Antsoina ho amin'ity taona ity dia ny toetsain'ny fiombonana ary eo koa misy ny tondrozotra ho an'ny fankalazana hoe na kely indrindra aza ny andohanao dia mbola ho lehibe ny afaranao. Ho an'ny sampanamena kosa dia ho fanasina sy fanazavana ho feno sampanamena eny amin'ny fiarahamonina. Ny tanjona manokana dia fampiainana sy fampivondronana ny ankizy rehetra manerana ny nosy ary fampiainana ny atao hoe fanabeazana sokoto amin'ny lafindre. Izay vaovao izay ihany koa no hoentsika manankatona ny fampahalalam-baovao tamin'ity maraina ity. Tsivina aminao vetivety ireo lohatem-baovao nisongadina fa dia raikitra ny torabato tamin'ireo polisy teny Akarobato Fomaly no nitsifanekin'ireo mponina ny fandrodanana ny tranony. Tranomisa Valemo no kasaina arodana mandritra izany fa mitady anao ambolehitra ny fandravana ny cité abattoir etsy amin'ny andotam-penaka ny ministeram-panjakana misana ny fodrafitrasan'ny filoham-pirenena sy ny fananjarianan-tany
aniny ary ny fanazavan'ireo tompony trano amin'ny famanoana tanteraka ny hetsika rampitso ataon'ny antso an'ny fanavoatam-pirenena ny rodiben'ny malagasy ity tandrazana ho an'ny fanorenana ifotiny. Izay no amaranantsika ny fampahalalam-baovao mankasitraka anao tompoklasy tompovavy nanaraka izany hatramin'ny farany sisorany ihany koa ny teknisianina noely randrena tenaina ny kirakira ny lafin'ny teknika ravaka irizitoaino niaraka taminao teto amin'ny fanolorana.